fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesu Kristy tombontsika. Ny Isaia toko faha 150 ka ny andininy fahafolo no aoka ivelatra alohantsika ao anatin'izany no akatsika ny hafatra ny tompony havana amin'ity andro krismasy ity izay ahatsiarovana ny nahaterahan'ny mpamonjy ilay Andriamanitra tany amin'ny voninahiny nefa tonga olombelona mitovy amintsika. Ny firenena Israely ry havana na ny firenena tao atsimo na tao avaratra na ijota na Israely dia nisy fahasairanana tamin'ny lafiny maro. Teo aloha ny aream-pivavahana satria tena nanjaka ny fivavahana amin'ny fiatsaram-belatsy fa mazoto mivavaka ny olona fa ny fony kosa lavitra n'Andriamanitra. Nanjaka ny fahalovana ny kolokolo sy ny fahamarinana teo amin'ny fiarahamonina. Ary teo amin'ny lafiny ara-politika kosa dia tsy maro toerana ny fitondrana satria nisy firenendehibe izay nanjakazaka dia nisy Asiria zany ary tena niorooro firenena madinika tamin'izany fotoana izany noho ny afitsika reto firenendehibe reto. Ary na ny mpanjaka aza dia tena niorooro tatsika any amin'ny atoko fafito any fa na iaza mpanjaka ny jota aza dia tena niorooro satria natao ohatra mafy zany tsy fandriampahalemana tamin'ny lafiny maro zany satria na ny jota Israely aza satria nisy fotoana ny ady an-trano, nisy fotoana tia nohitra ny Asiria ny Israely dia nitady namana izy andao sika hiaraka hanohitra ny Asiria fa tsy nanaiky joda dia joda indray no saika notafiany. Dia atao anatin'izany indrindra ny orooro ny fanjakana, ny olona dia tena ny atao anatin'ny tebiteby ary tamin'izany indrindra dia ny jiosy moa mbola Israely azafady dia manantena manakariva ny ahatongavan'ny Mesia zay hanafaka azy, Mesia izay hamonjy azy ary vady fotoana hotakotaka tahaka izany no tena ny andrandrana ny fahatongavan'ny Mesia. Ka Isaia eto dia manambara ny amin'izany fahatongavana zany Mesia zany, ilay fotoana n'Andriamanitra manokana. Hoy izy ny hoe ary amin'izany andro zany ny solofony Jese izay hitsangana ao fanevan'ny firenena dia izy no hotadiavin'ny jentilisa. Ary amin'izany andro zany ny solofony Jese dia hatsangana ho faneva firenena rehetra ka hitady azy ny jentilisa. Raha ny marina ilay hoe hitsangana dia hatsangana ny faneva moa raha ny marina dia hatsangana ny faneva fa ny faneva tsy mitsangana ho azy. Ny dika teny marina kokoa dia hoe hatsangana ny faneva amin'izany andro zany. Ny amin'izany andro zany dia fotoana izay ahatsiarovana fa Andriamanitra dia tsy mamela irery ny vahoakany ao anatin'ny ady saratra hatreny fa ho avy ny fotoana manokana izay voatondro andro izay hanatanteran'Andriamanitra ny sitrapony. Ilay fotoana n'Andriamanitra io tsy maintsy ho avy zany fotoana izany. Fa laza eto ny hoe amin'izany andro zany ny solofony Jese, raha ny tena dikany dia hoe ny fototry Jese na ny fakany Jese. Zany hoe io Mesia io Mesia io dia olona manana fototra tsara, tsy matahaka ny olona tsy misy fotony. Moa le fomba fiteny ty tena tsy misy fotony mihitsy. Fa io Mesia io manana ny andohany io Jese zany, Jese rainy Davida dia mitohy zany ny tantara. Jese Davida makany Masia mitohy foana ny fifandimbiasana eo amin'ny mpanjaka teo amin'ny fanjakan'ny jota. Ho avy zany Mesia zany amin'izany andro zany ozy izy amin'ny fotoana n'Andriamanitra. Eto ry havana dia famarina roa ny azontsika raisina eto amin'ity tandrin'Andriamanitra ty tapaka andininy ity. Ny Mesia dia faneva hita maso ho an'ny firenena rehetra. Faneva hita maso ho an'ny firenena rehetra. Ny atao hoe faneva eto ary tiako hoe saina. Na saina asandratra mba hiantsona ny olona
ampiasaina ny faneva tamin'ny fotoanandro ho fietsoana olona fivoriana, ampiasaina ho amin'ny famiriam-bahoaka, ampiasaina rehefa nomboka ny ady, ampiasaina koa zany rehefa resa miady ny mpiady. Manangana saina inona moa izy iny? Saina fotsy, ampiasaina zany. Ary ny faneva dia marika asandatra zany, atsangana ho ambony mba ho hita. Zany ny hevitra fotsiny atao hoe faneva, atsangana ambony mba ho hita. Zany hoe misy marika, misy tanjona. Ny hevitra fototra zany teny hoe miakatra na atsangana na asandatra ambony, mampiakatra ambony mba ho hita ny lavitra. Zay ny dikan'ny faneva, atsangana ambony mba ho hita na dia lavitra azy. Zany ny hevitra fototry ny faneva eto. Lay faneva tsy izy akory zany avana malala, lay solofon'i Jese zany, na lay fakany Jese, Jesosy Kristy lay Mesia zany, lay faneva faratampony. Izao ny voalazan'ny Jaona 2:12 ny hoe ary izao raha sandratra ho izy hiala amin'ny tany dia taona ny olona rehetra hanatona. Jesosy zany, Jesosy lay asandratra, Jesosy lay faneva, toy ny faneva asandratra mitondra famonjena, ary ny faneva dia natao jereny ny olona rehetra. Ampatsiahantsika lay menarana varahana tany an'efitra zany, rehefa lany ny menarana ny olona dia natsangana ny menarana varahana, dia izay nijery an'ilay menarana varahana dia sitrany avokoa. Tahaka zany ihany koa izay mijery an'i Kristy, ilay tena faneva dia ho vavonjy. Voalaza eto ny hoe faneva ho an'ny firenena rehetra. Firenena rehetra ambaro moa zany dia ny vahoakan'Andriamanitra rehetra, ho an'ny Israely rehetra. Fa le hoe firenena rehetra dia ny jentilisa ny teny ambara. Eto dia Mesia, Jesosy Kristy, faneva hita maso, nasandratra ho ambony mba ho hitantsika rehetra, na ny lavitra aza dia mahita azy. Faneva ho an'ny firenena rehetra. Tahaka zany koa moa ny fanambaran'ny anjely tamin'ny mpiandrondro manao hoe mpamonjy niteraka ho anareo anio ao an-tanànan Davida. Lay Jesosy Kristy lay mpamonjy ny olombelona rehetra, afaka misitraka amin'ny famonjeny avokoa na iza na iza. Eny fa na dia hatramin'ny mpiandrondry aza, ireo mpiandrondry izay nosokajiana ho isan'ny olona farahidiny indrindra tamin'izany fotoana zany. Fa nahitany Jesosy izy, ahitany Jesosy izy rehefa nitady azy. Jesosy ry havany, Jesosy Kristy ny faneva ho hitany olona rehetra ankehitriny. Ary zany no tokony ho hitantsika mpamonjy Krismasy ankehitriny, mahitany Jesosy lay faneva, lay nasandratra ambony teo amin'ny hazo fijaliana. Iny ny faneva, zavatra asandratra ambony mba ho hitan'ny olona, asarika ny olona, hitokin'ny olona. Zany ny faneva, fa tsy dadabe Noely akory ny faneva. Matetika zany ny zava-misy, zavatra miretirety, toa manakona an Jesosy. Ary ny ankizy fahiny aza moa dia nilazany hoe rehefa midina avy any an-danitra ianao dadabe Noely kely, dia mba azadiny le kiraro kely, dia mba sy vidina ozy izy, mba sy bonbon sy ihany ao anatin'le kiraro. Zany ny finoan'ny ankizy. Ary nandetika tao andohany zany ka rehefa 24 alina dia mifoy izy maraina dia maninona minokatra varavarana dia mahita bonbon. Ary misy finena manao an'izany, fanaterana bonbon sy chocolat rehefa maninona, rehefa krismasy ny andro, lasa endrika ivelany, lasa dadabe Noely. Zany ny malaza dadabe Noely lay ohatra ny asolo an Jesosy, le rangabe fotsy volo, manao akanjo menamena. Raha fantatsika moa fa publication an'ny publicité an'ny Coca-Cola eny natonga an'izy iny 1930 tanoany. Sary hitatra momba ny Père Noël zany dia hoe tahaka izao zany Père Noël zany. Manao fotsy volomavy izy dia manao akanjo menamena be izy dia amboamboariny eo. Dokam-barotra ho an'ny Coca-Cola zany tamin'ny fotoanandro. Fa mandraka ankehitriny dia raha tsisy Père Noël dia ohatrany hoe tsisy krismasy zany. Tsy zany ny zavatra ivelany zany akory ny tokony ho jerentsika, fa jereo lay tena faneva,
Jesosy Kristy ilay maty eo amin'ny hazo-fijaliana ho famonjena ao sy anao. Jesosy Kristy ilay maty amin'ny hazo-fijaliana nahatonga antsika toy izao. Izy no banjiny ilay mafy naretany tady dio saintsaina na toy izao anao zany. Jesosy no tokony haretirety ho hita mbahoaka fa tsy zavatra hafa akory. Fa ny faharoa ry havana, hoy ny voalaza hoe ndiny tapankandiny faharoa dia izy no hotadiavin'ny jentilisa. Mesia hokatsahin'ny jentilisa, hokatsahany olona rehetra. Laza sahady ilay hoe Jesosy zany anie tsy ho an'ny jiosy ihany fa ho an'ny olona rehetra. Hitantsika tsara vatra magy azy mitady azy. Mesia tadiavin'ny olona rehetra. Ozy izy ny hoe hitady. Tadiavin'ny jentilisa. Ny dikany hoe mitady eto any tena dikany dia hoe mikaroka na mikatsaka. Tsy hoe mitady tsotra fotsiny fa tena mikatsaka. Raha ohatra izy ka hoe manao ody eo izay fa raha ny tena hoe amafisina dia hoe tena mandondona ny sisika. Zay ilay tena ambara eto. Mitady azy amin'ny fony rehetra. Ary ny jentilisa zany mahita an'izany faneva zany tena mba miazakatsaka koa izy mba manatona an'izany faneva zany dia mitady azy satria tsahany fanjakany Mesia zany anie nambara hoe fanjakana feno voninahitra. Ny olona rehetra hitady azy satria izy fiadanana sy famonjena zany Jesosy zany. Mesia lay katsahin'ny olona rehetra. Paoly apôstôly raha milaza zany dia hoy izy ny hoe izy solofon'i Jese dia ilay hitsangana napaka ny jentilisa izay hitoky ny jentilisa na ny jentilisa aza dia hitoky aminy. Isika ny hoe ny mitady eto dia tena mikatsaka lalina tahaka ny nataony magy. Matetiky faharoa andiny faharoa ny voalaza ny hoe aiza ilay teraka ho mpanjakany jiosy fa nahita ny kintana teny antsinanany zahay ka tonga mba aninony tonga mba hiankohoka eo anatrehany. Tena tonga mba hiady azy hitady azy hiankohoka eo anatrehany. Zany ny endriky ny hoe mitady eto. Mitovy dika amin'ny hoe tena fandalinana mandalina faran'izay lalina raha ny hevitry ny teniny jerena. Ny jentilisa mikatsaka azy hatramin'ny tsy mino azy mikatsaka azy. Ary ny krismasy toy izao anie fety ny olona rehetra dia mahatsiara koa krismasy ny andro famonjena ho an'ny olona rehetra zany. Jesosy Kristy ilay faneva asandratra ho famonjena ny olombelona rehetra. Izy no tadiavo, izy no katsaho amin'ny fonao rehetra fa raha mitady azy ianao dia hita. Tadiavo Jesosy Kristy, izy no vahaolana ho antsika amin'ny ady rehetra zay hatrehantsika. Tena katsaho amin'ny fonao tokoa, aza atao ampahazarana, aza mialana raha tsy hitanao, raha tsy tafahoana amin'ny Jesosy ianao, tahaka ny magy, tahaka ny mpiandro ny voanandre hoe misy mpanjaka teraka denandao ny ondro ny lasa mitady azy. Tahaka zany koa inona fa ny fahatongavanao atem-piangonana tena fikatsahanao hiaona amin'ny Jesosy, tsy Jesosy azy satria efa any an-danitra izy fa miaona amin'ny Jesosy anao. Jesosy teraka ao am-ponao, Jesosy miaraka aminao isan'andro anandro. Ary atao vohitany olo rehetra koa fa manana an Jesosy tompy sy mpamonjy ny fiainanao ianao. Zany ny rio hoy tononkiratsika hoe mba irino ananana an Jesosy ka tsy ao mandrakariva ny tavany. Hoy ny mpanao salamo dia amin'izao ho an'ny krismasy oriavana malalo amin'ny tompo dia tena mba ho tafahoana amin'ny tompo isika, tena mba hahita an Jesosy isika, tsy hahita ny fahalemen'ny hafa, tsy hahita ny hafa fa tena hahita an Jesosy. Tsy hahita ny voninahitry ny hafa fa hita ny voninahitry Jesosy eo amin'ny fiainanao. Zany ny vavahanao tena hitady ny Jesosy lay tompo sy mpamonjy ny fiainana. Izy ny mpamonjy ny olombelona rehetra. Izay mino azy dia vovonjy.
ny voalazany hoe fa toy izao ny tavan'Andriamanitra tontolo izao no meny ny zanany natokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fanana amin'ny fiainana mandrakizay. Rehefa mitady azy ianao dia mitazy ianao dia anananao ny fiainana mandrakizay. Ka raha dia mandalo hatsatro aza ny fiainanao dia tsarovy fa manampy ianao ny tompo tahaka ny nanjony Israely fa izay ny roorony ny mpitondra ny roorony vahoaka fa tonga ny mpaminany mampahery azy fa hatsangana ny faneva dia hitazana azy hamonjy azy izany faneva izany ny olona rehetra. Ho azy ny voninahitra ho aminao ny fiadanany. Amen.